vahaony oloko vahaony oloko andraisanao toroteny mahery vaika anova tanteraka ny fiainanao vavaka matanjaka na délivrance enjana ho fanafana ireo fatotra ahitanao ireo fijorona vavolombelona mafy no ny asa mahagaga nataon'Andriamanitra vahaony oloko vahaony oloko nandefandefety sy mba nanisik ampunyang palay aminiran amin'ny fofeno fifaliana no iarabako atsika minakafy mpanaraka ny fandarana indray amin'ny ity fotoana ny mahafinaritra be ity andraisantsika lesona sy fampianarana hitahin'Andriamanitra antsika amin'izao volana novambra izao ry rahalahy sy anabavy malala tena tiany tananao mihitsy aho hoe aza mieritreritra ianao hoe mihainy toroteny fotsiny dia mihainy fampaherezana fa izao fampianarana sy lesona zay raisinao zao dia hitondra vokatra mahafinaritra eo amin'ny fiainanao amin'izao volana dia avintsika hatramin'ny faran'ny taona izao hatramin'ny faran'ny taona ny lakile amin'ny fiainantsika ry havana dia tsy misy afa-tsy atao anatin'ity baiboly sy tenin'Andriamanitra ity ihany ary tena faly aho miteny aminao fa tena maro ireo karazana fijoroana vavolombelona izay nataon'Andriamanitra teo amin'ny fiainan'ny olona hatramin'izay tena nitorina ny sitrapon'Andriamanitra nitorina ny fahamarinana nitorina ny baiboly nitorina izao sitrapon'Andriamanitra tetso dia tena maro amin'ny olona nisy vadina nantona tamin'ny lahady maraina teo ny mba halalako an'izy mivady ireo dia izy miantso aty amiko isan-kerinandro miantso na mandefa message hoe pastera tsisy na dia ny fray andehanana hivavaka ary tsisy sakafo ny ankizy zay no mba anisan'ny ahafantarako an'izy mivady ireo dia somary sahirana matetitetika fa rehefa tena iainanao io baiboly io rahalahy sy anabavy ny amo zany tsisy ninina marina fa manampy kely ihany manome ihany ao an'ireny olona tsy tena sahirana fa akoatran'ny fanampiana omena dia mena mihitsy ny lakile dia ny baiboly sy ny ten'Andriamanitra fa tamilahady izy mivady nanantona fa tena mba nandeha taxi izy mivady niaraka amina valopy mateviteviny dia tena mba torinay amin'izay zao pastera ozy izy mba manome ho an'ny asan'ny tompo sy ho an'ny asan'Andriamanitra valopy matevitevina amin'ireny roalina ireny dia mba mifanena tamilahady io dia mifanena tamin'le rahalahy indray aho omaly tondra tomobily lena dia mifanena amin'le rahalahy dia nijanona mihitsy izy mba efa nomen'ny tompo moto koa pastera ozy izy moto moa no nandehanana ny tiako atongavana zany mety hoe tsy mahataitra anao akory hoe moto hoe inona koa moa ry pastera zay moto kely zany fa izy moa tsy manana moto tsy any amin'le moto ny tena tiako asongadinana fa le hoe olona nangataka mitaraina lava aminao reraka lava ao anaty problema no rehefa miaina amin'ity voalazan'ny baiboly ity dia miova ny tantara dia mba afaka maname amina million vitsivitsy maromaro dia mahazo moto marina fa mety manana tomobile ianao dozy ianao tsisy dikan'izay moto andro pastera fa ny RT 4x4 fa zava-dehibe ho an'alo no mahita hoe misy fiainan'ny olona tena miova rehefa miaina amin'ny zavatra voalazan'ny baiboly izy ary tena miova misy renim-pianakaviana anankiray ny akamarony moa zany araka nefa ijoroko vavolombelona eto mandrakariva dia olona sahirana daholo ny amboalohany no tonga mivavaka no tonga manantona an'Andriamanitra dia olona ao anatina problema sy fahasahiranana io anabavy io dia clé maina sady clé maina izy ny mahantra ny sahirana arabola
de isaky za mba manontany kely azy foana rehefa sao de mba tsy manana frais sao de tsy manana sakafo ny amy fombako zay am'le hoe mba mahita ampozin'le olona anao dia mba manontanytany kely ihany tsy hoe tsy manam-pinompo pasterery tiana hoe mitavy andriamanitra sa tsy mitandry ny olo reny fa entin'le fon'olombelona sy le mba mitsetra de mba manome kely de fa tamin'ny farany teo za pasteur izy tsy akafray aminao tsony tsy angataka tsony ko fa mba anjarako indray zao ny manome izy sady clé mainany de mba nomeny de variny ianao raha lasanabavy hoe tena miova i fiainany olona io mba mahafaka manome am'ireny roala reny mba vitsivitsy any ko tena hoe mahafinaritra tena hoe lakle any zavatra rehetrarehetra de to anatin'ny baiboly ary amin'ny fotoantsika tena miaina ny voalazan'ny baiboly io miaina ny voalazan'ny tenin'Andriamanitra io tsy maintsy sy miova ny zavatra rehetrarehetra raha lasanabavy misy rahalahy anankiray zay eny tanàna eny anay nitosy isaky mahita an'io rahalahy io de efa fantatro indray hitarainy izy angataka izy sahirana indray ty rahalahy ty manakambara foana izy isaky ny miona aminao de misy fotoana madamako test ty indray le rangaty ty indray ty ranada ty le nipozipoziny le rahalahy koa izy tsy mamo foatra mipozipoziny mamo matetiky oatra mamamo zany le rahalahy de vavaka ho azy zany ray moa zany de mivavaka ho azy foana de misy fotoana manome kely fa tao anatin'ny herinandro mahery kely nitsorovavolombelona le rahalahy efa tena miasa daholo pastera ny zanako rehetra ozy izy ny zanako efa mba niasa daholo teo aloha reo zanandreo tsy isy asana ny kely ary eta mavisatra aminy izy mamelona andreo zazy reo izy ny manome sakafo andreo zazy reo fa tamin'ity herinandro ty le rahalahy tamin'ny herinandro ambony teo nitsorovavolombelona ny fandrombahan'ny orinasa indray pastera ny zanako izy izy de manomboka mety le rahalahy nanomboka ny asa ny zanany nanomboka ny asa ny fiainana nanomboka milamina le izy tsisy olona raraka zany ianao rehefa tonga amin'i Jesosy tsy misy olona potika zany tsy maintsy mahita vahaolana raha vao tonga ao amin'Andriamanitra de tsy maintsy mahita vahaolana amarana ko azy fidorona vavolombelona ray farany rahalahy anankiray za moa zany mba manome kely an'le rahalahy satria protocole izy accueil groupe d'accueil sécurité moa zany sika zay nga manontena marina am-piangonana de mijery mipozin'le rahalahy tsy miova mihitsy ny akanjony tsy miova ny akanjon'le rahalahy ozy le rahalahy ty tena sahirana de isaky ny mba efa mavy manao asan'ny tompo izy satria zany le hoe groupe d'accueil sécurité eo de mba omeko 25 000 15 000 zay mba omeko an'le rahalahy de tamin'ny herinary teo izy nanantona de efa fantatro ity indray le rahalahy de o zay mantsy an'le mpanompon'Andriamanitra namako teo kaiky teo mba me frekely anao le rahalahy io fa aty amiko tsisy madinika fa mba me frekely any rahalahy io de ozy izy le rahalahy nanantona pastera ozy izy azafady fa tsy akafirena le aiko eto fa mba anatitra za miny efa nao ambony tomobily io ambony volant de ka moa zany ivoaka mba anatitra kely fiarah-miasa pastera sy anatitra fanatitra kely ho an'ny tompo de zao ny tao atsaiko inona moa zany ao fanatitra ty rahalahy ty tsy le vola kely 15 000 sy le 25 000 omeko reny ve no atambatambany de reny no ataony fanatitra eo de mieritreritra zany zay ny ao atsaiko hoe mety raial na 10 arivo sy raial na 7 arivo zay no mety ho fitambarany satria le volavola omeko reny no mety isy tomany kely de atao fanatitra de ozy mantsy azy raha mety rahalahy aloha amy sabotsy fa zay atao efa ambony volant zay efa tanaty tomobile fa nifonako tamin'i Jesosy aloha zay fietsiko zay efa nifonako tamin'ny tompo sy hitako hoe mieritreritra zany hoe
ina moa rangaky le vola kely nomeko an'lera lahy ndray ve zany no akany fanatitra azy fafolo kareny fa aleo mba anandro hoe alora lahy misabotsy fa andraisiko aloha misabotsy de raisiko ka vetivetiky nge pasteur meko kely ray minitra fotsiny de lasa ihany any voaka ao raha de raisiko de tsofoko rano anao de etiko mambavaka tsy nanam-poniny iny tonga tany trano sokafako le izy hoay ho asana 2 millions 5 na 3 millions latsaky kely tany le vola ozy hoe alleluia le poziny lera lahy aminy mbola pozipoziny olona le mampalahelo ihany mbola le za vo eritseritra hitady 10 000 15 000 tao frais aminy izy tsy nanolotra efa any amin'ny 3 millions latsaky kely tany le vola tiako teny ihany na zany hoe io fiainan'ny olona io miova liavana io miova ary olona mpangataka io androany tsy voatery angataka io rapitso fa hanome anao io rapitso ary tena manome io rapitso zany rehetrarehetra any eny afaka mino anao na tsy mino anao fa zany zavatra taraiko andrao zany zavatra fiainako zavatra niainako ary zany tantaraiko aminareo zany zavatra nitranga tamin'ny herinandro ambony teo daholy sy tamin'ny tapabolana sy tamin'ny ty herinandro ty zany resaka resako aminareo rehetrarehetra zany tsy zavatra tamin'ny heritaona na tamin'ny 2 taona na tamin'ny 7 taona ary re olona resako aminareo reo tsy hoe olona nanakarena trany akibondreny na nandovarena be fa olona mpangataka daholo aloha zany resako aminao zany ilazako aminao hoe tena rehefa miaina amin'ny baiboly io le olona dia amin'ny fomba tsy takatry ny saina ny fiovan'ny fiainana ny fiovan'ny fiainana ka raha andray izao fampianarana zao ianao andray izao lesona izao ianao de mirary ariavako mba tena andray an'izao lesona zao tena hoe andraisanao fahasoavana sy fitahin'Andriamanitra ao ambadika zany rehetrarehetrany andao aloha tsika hivavaka misaodralely tompo satria lehibe ny famindraponao sy fitiavanao raha andray ny terinao sy ny afatrao andray zay androany mitenena Jehovah fa vonona ihan'ny mpanomponao sokafo ny vava-mpanomponao apetrao mba vava-mpanomponao ny teny ary vangiondra izahay na izany izy mandray zao fandarana zao dia tsy maintsy miova amin'ny fiainana ary tena tsy maintsy miova ny fiainana ary tena tsy maintsy miova ny fiainana makasitraka indrindra tompo amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompo amen eny tompo lahy sy tompo vavy ndao tsika maka ny tenin'ny tompo ato amin'ny Deutéronomie toko 2:30 Deutéronomie toko 2:30 andininy 2:12 manao hoe Jehovah irery no nitondra azy ary tsy nisy andriamanika hafa teo aminy nampandeha azy teny ambonin'ny avoana amin'ny tany izy ka nohaniny vokatry ny sa nampitsetitra azy tantely avy teo amin'ny vatolampy izy sy diloilo avy teo amin'ny vatolampy afo vato sy ny ronono mandronomby sy ny ronononondry amanosy mba mitavy ny zanak'ondry sy ny ondry lahy mibasana sy osilary izay vokatra indrindra ary nisotro tovay mahery avy tamin'ny rano voaloboka ianao ny anatavy jesorona ka namely daka eny matavy ianao sady voronofo ny vavety be de nafoy an'Andriamanitra zay nanao azy izy ary nanamavy ny vatolampy famonjena azy napasary piaro azy tamin'ny hafa izy ary tamin'ny zava-betaveta no nampasosorany azy namono zavatra ho fanatitra ho an'ny démonie izay tsy Andriamanitra izy de Andriamanitra tsy fatany fa Andriamanitra vao niseho ny vatolampy izay niteraka anao de tsy tsaronao ary adininao Andriamanitra izay nahary anao ary Jehovah nahita izany ka nanda noho ny fahasosorany tamin'ny zanany lahy sy ny zanany vavy ry havana eto Andriamanitra dia mampatsiahy ny zanak'Israely mampatsiahy ny zanak'Israely hoe izange hoy Jehovah no nitondra anareo nanala anareo avy tao amin'ny tany fanandevozana 300 taona ianareo hoy Jehovah no nampahorin'ny Egyptianina
nampijalian'ny Egyptianina nandevozin'ny Egyptianina ny jaly anareo tao, ny jafajafo-nareo tao, ny sofrirana-nareo tao. De zaho i Jehova no namonjy anareo, no nanafaka anareo. Ary rehefa nanafaka anareo aho i Andriamanitra, dia tsy vitany hoe nanafaka anareo fotsiny, fa netiko nepita ianareo ny ranomasina mena. De rehefa tafapita ny ranomasina mena ianareo, de novonoko ny Egyptianina fahavalonareo, novonoko tolo daholo miaramila ny tao anaty ranomasina. De za koa mbola nanome sakafo anareo, izany nanome ranom-boaloboka anareo, izany nanome ronono anareo, izany no nanome an'izao rehetrarehetra zao anareo. Fa saingy izao nampalahelo Jehova. Eo amin'ny 5:15 izy, nianatavy Jesorona. Dikany Jesorona io de Israely. Nianatavy Jesorona ka namelidaka. Efa matavy ianao sady voronofo ny vaventy be, de nafoy an'Andriamanitra izay nanao azy izy, ary nanamavy ny vato lampony famonjena azy. Nalahelo Andriamanitra teto hoe zany no nikarakara anareo hoe, zany vato lampy famonjena anareo hoe, izany no nanome anareo voly, izany no nanome anareo areny, izany no nanome anareo fahasalamany, izany nanome anareo ny zavatra rehetra. Nefa no natavy anareo dia adininareo rehefa azonareo zavatra rehetrarehetra dia adininareo. Hoy izy any amin'ny Salamo 7:1 aitsika tsara ny tenin'Andriamanitra. Hoy izy Salamo 7:1, misaorany Jehova ry fanahiko, ary izay rehetra atao anatiko misaorany anarany masina. Misaorany Jehova ry fanahiko, ary aza misy adonona ny fitahiany rehetra, izay mamela ny eloko rehetra, izay manasitrana ny aretinao rehetra, izay manavitra ny hainao tsy hidina any andavaka, izay manarona ny famindra-po sy fiantrananao, izay mahavoky isoa ny vavanao, ny fahatandroanao ody ny retony any voromahery, sisa. Adininy reto zanak'Israely zany rehetrarehetra zany, hoe Andriamanitra no nanavitra azy, Andriamanitra no nanafaka azy, Andriamanitra no namonjy azy. Natavy Jesorona hoy izy de namelidaka, ary nalahelo Andriamanitra, Inona mory havana ny mahatonga an'Andriamanitra mibloke ny fiainantsika indraindray, mibloke idin'Andriamanitra ao anatina olana isika, idin'Andriamanitra ao anatina zavatra, ary koainse tanteraka isika. Ny antony tsotra ry havana, manadino tsika ny fahasoavana, manadino ny vato lampy namonjena tsika. Zavatra tsotra ny ry havany ny angatan'Andriamanitra mipino amin'ny kristianina. Rehefa notahiny ianao, rehefa sitrany ianao, nomen'Andriamanitra tombonandro ianao, nomen'Andriamanitra fahasalamana ianao, nomen'Andriamanitra tomobile sy trano ianao, zavatra tsotra ny andrasan'Andriamanitra anao, misaorany Jehova ry fanahiko, misaorany anarany masina. Izay rehetra atao anatiko misaorany anarany masina, misaorany Jehova ry fanahiko, ary aza misy adonona ny fitahiany rehetra, zavatra rainy mba hiandrasan'Andriamanitra amitsika, de tsika mahay makasitraka, tsika mahay misaotra azy, itsika tsy tokony anadino azy. Rahalahy sy anabavy, Andriamanitra te hampafantatra anao foana, Andriamanitra te hampafantatra atsika foana, zasy ianao, fa io sakafo hoaninao io de tsy karamanao io, fa fitahiana avy amin'Andriamanitra io. Ianao mihina-kanina io de fitahiana avy any an-danitra io, fa tsy ny karamanao io. Fa raha vao mieritseritra ianao hoe karamanao io de hitan'Andriamanitra. Ary zay no natonga azy ny teny ato amin'ity Deutéronome 2:30 9:20, jerenareo ny teniny. Napasary-piaro azy tamin'ny hafa izy, ary tamin'ny zava-betaveta nampasosorany azy, namono zavatra hofanatitra ho an'ny démonie zay tsy Andriamanitra izy, de Andriamanitra tsy fantany, fa Andriamanitra vao nisy eo, izay tsy natahorany razanareo. Eo amin'ny andininy faharoapolo, de hoy Jehova, afieniko azy ny tavako,
ho hitako zay afarany ho firenena tena mpivadibadika izy de zaza tsy mahatoky izy efa napasary piaro tam tsy Andriamanitra sy napasary piaro tam zavaponany ary izao kosa apasary piaro azy am'izay tsy olona sy apasositra azy am'izay firenena adala fa arehetry ny afin'ny fatezerako fa mandorotra amin'ny fiainatsitra any ambany indrindra sady mandevina ny tany ambanin'ny vokatra ho aminy ary mampirehitra ny fanamban'ny tendrimbohitra avongongoko amin'ny loza betsaka ary olaniko amin'ny zanatsipiko ho fiezany mosary izy sady olanin'ny arety mandringana sy ny fandringanana mangidy ary ny fimbiby no ampoandehaniko aminy mba amin'ny poziny biby pikisaka amin'ny vovoka tena tezitra Andriamanitra eto vokatry ny fanadonony ny zanak'Israely de nietsika asarotam-piaron'Andriamanitra sary piaro am'ireo zanak'Israely ireo de hoy Andriamanitra rehefa nanadino ahy izy de ho ampietsehako kosa ny asarotam-piarony ho ampietsehako ny asarotam-piarony ka andefa loza eo aminy aniraka olona eo aminy andringana azy anapotika azy ry havana malala raha vao tsy takatsika fa avy amin'Andriamanitra isakafo hoaninao io fa hoy ianao hoe za mikarama dia manetsika ny asarotam-piaron'Andriamanitra zany ary mahatonga an'Andriamanitra ampiseho anao fa tsy karamanao io fa fahasoavana ny afahanao mbola mihinana de zany ny mahatonga anao marary vavony tsy mahinan-kanina marary kibo tsy mahinan-kanina marary nify tsy mahinan-kanina marary ny zanakao de tsy mahinan-kanina de lasa tsy afaka mihinan-kanina miaraka aminy ianao fa miadi-tsaina amin'ny zanakao ampidirin'Andriamanitra any amin'ny hôpitaly ny zanakao de any ianao mijafajafa sy mididididi any ndray ianao vao mahatsiaro an'Andriamanitra any ianao vao mahatsiaro hoe avy amin'Andriamanitra ny sorsako avy amin'Andriamanitra ny loharaniko Andriamanitra ny vatolampoko de misy fotoana ampidirin'Andriamanitra any amin'ny hôpitaly ny zanakao mba hatsiarovanao an'Andriamanitra misy fotoana ianao asain'Andriamanitra mandalo any amin'ny tribonaly any amin'ny gendarme sy ny polisy mba halalanao fa tsy karamanao ny velomanao tsy karamanao ny mahatonga anao mihinan-kanina fa fahasoavan'Andriamanitra any ianao tsy mahinan-kanina rehefa mandalo anateran'ny olona sakafo amin'ny hôtel de police ao amin'ny violon anateran'ny olona any tsy mahinan-kanina raha lasy anabavy malala ianao zao fandarana izao ny mahamaky an'Andriamanitra de zao tsy tokony ho adinonao fa avy amin'Andriamanitra daholo ny zavatra rehetra tsy tokony ho adinonao na alahelo Andriamanitra eto amin'ity Deutéronome aty de tena ny tena izy amin'ny 5:12 ny anatavy Jesorona ka namelidaka Jesorona tsy iza fa Israely rehefa ny anatavy lasa vaventy be nanana tomobile nanana trano niditra ny karama mandeha ny tsena mety ny zavatra reka de manomboka manadino an'Andriamanitra de mieritreritra fa ny fahaizako ny fahalalako za madadany za tena kingy za tena professionnel amin'ny fitediavam-bola za mpibizina aiko tena mampafantatra anao rahalahy miverenaingany ianao ranabavy manomeza voninahitra an'Andriamanitra misaora an' Jehova raha manana trano ianao ndana misaotra an'Andriamanitra raha manana fiara ianao ndana misaotra an'Andriamanitra raha mety mibizina anao misaora an'Andriamanitra raha mety ny varotra ataonao misaora an'Andriamanitra raha mandray vola amina million isan'andro isan-kerinandro anao misaora an'Andriamanitra misaora an' Jehova ry fanahiko ary aza misy adonona ny fitahiany rehetra misaora an' Jehova ry fanahiko ary zay rehetra atao anatiko misaora ny anaranomasina ny mampalahelo indraindray iry havana rehefa tahina isika dia atsona ny cousin atsona ny rahalahy atsona ny prêt-à-pot andao hifandombiera kely andao hihinana gastro andao hihinana pizza andao hihinana jus andao hisotro labera andao hisotro dovay nefa le fitahina avy amin'Andriamanitra reny rehetrarehetra reny de tompoko de zao manetsika ny asarotam-piaron'Andriamanitra manetsika ny asarotam-piaron'Andriamanitra ary raha vao mietsika ny asarotam-piaron'Andriamanitra de mitondra loza ho anao mitondra blocage ho anao de le voalazan'ny ten'Andriamanitra eo amin'ny 5:20 hoy izy hoe
fa retro ny afon'ny fahatezerako Deutéronome 32:22 aretro ny afon'ny fahatezerako ka mandorotra any amin'ny fiainatsy tany ambany indrindra sady mandevona ny tany ambany vokatra eo aminy ary mampirehitra ny fanamban'ny tendrombohitra azy avangongo koa amin'ny loza betsaka ary olaniko amin'ny zanatsy pikako izy vokatry ny tsy nahatsiarovany reto zanak'Israely reto an'Andriamanitra vokatry ny tsy fahaizany makasitraka an'Andriamanitra vokatry ny fanadinony an'Andriamanitra vokatry ny tsy fahaizany misaotra an'Andriamanitra dia hoy Andriamanitra arehitro ny fahatezerako avangongo koa amin'ny loza maro isan-karazany zany ange izy io ry kristianina malaly zany no mahatonga ny fiainantsika misy fotoana ianao mety nahazo poste tsara tare directeur lasa SG na ministère olona ambony nanana ny placenao ianao nanana ny toeranao ianao sy ny sisa nisy fotoana ianao nanana ny toeranao tampotampoka ny rodana tanteraka ny enjera tanteraka rava tanteraka de rehefa rava tanteraka ianao potika tanteraka ianao de indray ianao fa miverina mitady an'Andriamanitra zany ange ny mahatonga ny ora lasena bavy hoe naninona ny tsenanao nisy fotoana nandehibe mihitsy nisy fotoana tena nety tampotampoka eo raraka ny tsenanao ary tsy azonao vinavinaina tsy azonao saintsaina inona napareraka ny tsenanao inona napotika ny tsenanao fa de raraka potika ny tena marina de zao ny atafity anao de mitady anadino an'Andriamanitra tafity anao de mitady tsy atsiaro an'Andriamanitra nanomboka nahazo vola anao de mitady andeha rery hoe tsy mila an'Andriamanitra intsony fa efa nanomboka nety ny fiainako efa misy source hafa atsy ny business tsy mandeha ny activité tsy mandeha ny fidiram-bola tsy mandeha noho izany na tsisy Andriamanitra ara efa mandeha ny fiainako de ozy Andriamanitra avangongoko eo amin'ny loza avangongoko eo amin'ny loza Andriamanitra no nilazana zany fa ho avangongon'Andriamanitra ny karazana loza de io enao manomboka misy zavatra tsy mety ny fidiram-bola manomboka tsy milamina ny zanakao ohatra mitera-doza ho anao zany le directeur ary tokony anisy sony tsy mety anisy sony zany misy vola endrasanao volanao aman'olona ohatra ny tsy azo zany ny banky nefa tsy mitakitsosa aminao ny etsy ohatra mivangongo ny problème raha lasana bavy malala fanadinona an'Andriamanitra ny mahatonga anio fanadinona an'Andriamanitra tsy mbo mahay misaotra an'Andriamanitra zany no natonga ny salamo ny teny mana hoe misaorany Jehovah ary fanahiko ary zay rehetra atao anatiko misaorany anaranomasina misaorany Jehovah ary fanahiko ary aza misy adinona ny fitahiany rehetra izay mamela ny eloko rehetra izay manasitrany ny aretiny rehetra izay manavitra ny anao tsidina ny andavaka izay manarinao famiraposy fiantrananao izay mahavoky soa ny vavanao ny fahatandroanao odiny retony amin'ny voromahery sisy Andriamanitra ty apatsiahatsika fa tena ilaina ny fisaorana ilaina ny fahatsiarovana ilaina ny action de grâce ilaina ny gratitude ilaina Andriamanitra ny zavatra iandrasan'Andriamanitra amitsika nge tsotry Andriamanitra tsy mampanao zavatra tsy vita atsika zavatra anankiray ihany no asain'Andriamanitra ataotsika itsika mahay midera azy itsika mahay makasitraka azy itsika mahay manome voninahitra azy itsika mahay manandratra azy amin'ny zavatra rehetrarehetra ataotsika nafinaritra ny toritenin'ny pasteur Otovo sy pasteur Josepha Tetomaly ny resaka ny tantarany Joba ny resaka ny tantarany Joba fa i Joba de tena nandalo fizany toetra mahamay ary atsika tsara ny tantarany Joba fa ringana ripaka ny zanany 10 mianada 7 lavavy 3 na ringana atao anatin'ny ray andro ripaka ny fananany rehetrarehetra sy ny arenany izy voana vahatra ny tapondohatra ny paladi nandatsa azy ny avany nandatsa azy ny fianakaviana nandatsa ny Joba nandatsa azy mipretapo aminy ary hatramin'ny vadiny ara de niteny any Joba hoe ry Joba mafoy zan'Andriamanitra ianao de oka ho faty mafoy zan'Andriamanitra ianao ry Joba de andany ianao oka ianao ho faty fa zao ny tenin'ny Joba
eo amin'ny andininy faraiky amby roapolo Joba toko voalohany andininy faraiky amby roapolo sady nanao hoe nitanjaka no nivoahako avy tany akibony neny ary mitanjaka no iverenako any Jehova ny nanome ary Jehova ny nanaisitra isaorana ny naran'i Jehova jerenao amin'izany ny tenin'i Joba tao anatina olana mavesatra ny fananana ripaka ny zanaka maty izy voana vahatra any atapondohatra any Paladi nefa nivoaka teo bavan'i Joba dia zao fakasitrahana an'Andriamanitra isaorana ny anaran'i Jehova hozy izy Jehova ny nanome Jehova ny nanaisitra isaorana ny anaran'i Jehova isaorana ny anaran'i Jehova izy ny nanome izy ny naka isaorana ny anaran'i Jehova i Joba tsy mba nanome tsiny an'Andriamanitra i Joba tsy mba nimonmonina i Joba tsy mba nivadika tamin'Andriamanitra i Joba dia lehilahy mahay makasitraka na dia tao anaty ady mahamay ary na dia tao anaty olana mahamay azy na dia tao anaty zavatra mavesatra nivoaka teo ambavan'i Joba tsy fanomezantsiny an'Andriamanitra ny nivoaka teo ambavan'i Joba tsy fimonomononana ny nivoaka teo ambavan'i Joba dia fakasitrana ny fisaorana an'Andriamanitra isaorana ny anaran'i Jehova zany no natonga amin'ny fiainan'i Joba ry havana rehefa mandinika amin'ny fiainan'i Joba ianao dia mahita hoe tafavoaka Joba mafy ny adiny lalovan'i Joba mafy ny olana ny lalovan'i Joba mafy ny fahoriana ny lalovan'i Joba mafy ny adiny lalovan'i Joba fa tafavoaka raha mijery ny toy ny tantaran'i Joba ianao any amin'ny Joba toko 7 dia mahita hoe vakiko eo amin'ny andininy Joba toko 12 Joba toko 12 andininy 10 ary Jehova nampody ny fiadanan'i Joba raha nivavaka ho an'ny sakaizany izy ka dia nanome azy indrotoraka izay nanana ny fahiny nanome azy indroho toraka izay nanana ny fahiny izany hoe raha nanana 10 miliara Joba ny valeuran'ny fananana teo aminy dia noneran'Andriamanitra 20 miliara izany avy roeny vokatry n'inona fahaizana misaotra fahaizana makasitraka raha nanana sprinter anaky 10 zany Joba ka ringan'ireo potika ireo ravy ireo dia vokatry le fahaizan'i Joba nisaotra nakasitraka nivavaka ho an'ny sakaizany na dia ireo sakaizany nandatsary ary dia vitany mbola nakasitraka raha anaky 10 ny sprinteran'i Joba dia lasa 20 zany tateoria tsy haiko hoe inona daholo ny fananan'i Joba fa ny voasoratra eto dia nanome azy avy roa eny mihoatra no le teo aloha Andriamanitra vokatry ny fahaizana misaotra ny tena olantsika ry mpino malala ry kristianina ao anaty olantsika mimonomonina rehefa anaty problème tsika tsy mba mahay makasitraka an'Andriamanitra rehefa ao anaty zavatra manahirana mitaraina normal raha mampatezitra an'Andriamanitra ny zavatra ataontsika tahina indray tsika ary mandray fitahina tsy malala misaotra fa ndraindray ny revirevy mandeha mialoha ny ino izy ty ny zavatra ilayntsika amin'ny fiainana ny mamaika antsika fa adinontsika Andriamanitra ilay loharano ilay vato lampy no tsindrininy Deutéronomia tsara eto amin'ny andininy 15 Deutéronomia toko 12 andininy 15 ny anatavy Jesorona ka namelidaka efa matavy ianao sady voronofo ny vavety be tena foy an'Andriamanitra izay nanao azy izy ary nanamavo ny vato lampo ny famonjena azy nanamavo ny vato lampo ny famonjena azy nalahelo mihitsy Andriamanitra ny teny eto hoe nataonareo tsinitsinina mavomavonareo lay vato lampy izay namonjena anareo tsy nasianareo vidiny hoy Andriamanitra no mavomavonareo Andriamanitra rehefa notahininareo zany angely avany ary zany ny antony ty volana novambra ty
hoe tena hisaotra an'Andriamanitra tsika, hianatra hisaotra an'Andriamanitra, hianatra kasitraka an'Andriamanitra, hianatra hidera an'Andriamanitra, mianatra manome voninahitra an'Andriamanitra, mianatra miteny zavatra mahafinaritra, na dia ao anaty ady mafy ary dia mianatra miteny zavatra mahafinaritra. Tovy amainina, mianatra miteny zavatra mahafinaritra, na dia ao anatina olana mandray fitahiana dia mianatra misaotra. Fa anisan'ny zavatra iandrasan'Andriamanitra amintsika, zavatra ray loha ihany no iandrasan'Andriamanitra amintsika ry havana. Tsy ianao afaka baka, tsy ianao ahita bizina vaovao, tsy miandry anao hanana miliara Andriamanitra, fa na inona toerana misy anao androany, ny zavatra iandrasan'Andriamanitra aminao dia fisaorana, fakasitrahana, fiderana, fiankohofana eo anatrehan'Andriamanitra. Fahaizanao misaotra, fahaizanao midera, izay ihany ny andrasan'Andriamanitra aminao. Ao anaty olana ianao dia mila mahay misaotra, mila mahay midera. Nandray fitahiana ianao dia mila mahay misaotra, mila mahay midera. Nandray fahasoavana ianao dia mila tsy manadino an'Andriamanitra. Raha tianao ny mbola hitohy ireo fahasoavana be da be, dia mila tsaronao fa misy loharano ianao, misy vato lampy ianao. Izany no natonga azy nanome ohatra tao amin'ny Jaona 5:12. Alalantsika sy atsiarovantsika tsara ozy izy eo amin'ny Jaona 5:12. Tomoe ramiko ary izao aminareo, tahaka ny sampana tsy mahay mamoa ho azy raha tsy miray amin'ny voaloboka izy, toy izany koa ianareo raha tsy miray amiko. Izao ny voaloboka, ianareo ny sampany, izay miray amiko ary izao aminy dia mamoa be izy. Fa raha misaraka amiko kosa ianareo dia tsy mahay manao na inona. Tian'Andriamanitra ho tenenina amintsika amin'izany hoe zany voaloboka nareo sampany, raha miray amiko ianareo dia mamoa be, fa raha misaraka amiko ianareo tsy mahay manao inona. Inona ny tian'Andriamanitra tenenina amin'izany? Tian'Andriamanitra ho tenenina amin'izany dia zao rahalasiana bavy, misy loharano ianao, tsy afaka mandeha rery zany ianao, tsy afaka mandeha rery zany ianao raha tsy mifandray amin'Andriamanitra. Aza mieritreritra zany ianao hoe manambola, manana orinasa mikaramatsy amin'izao ny finance, satria mikara ny orinasanay avy any andafy canadienne, karama 25 millions par mois mety ny fiainako. Loharanonao tsy eo amin'ny orinasanao, ny loharanonao tsy any amin'ny banky, loharanonao tsy eo amin'ny fidiram-bolanao, ny loharanonao raha ava malala, ripiny malala. Ao amin'Andriamanitra ny loharanonao, ao amin'Andriamanitra ny loharanonao, ao amin'Andriamanitra ny loharanonao. Raha misaraka amiko ianareo Jesosy, tsy mahay manao na inona, izany voaloboka ianareo sampany. Ny tiany Jesosy ho tenenina amin'izany, tsarovy fa tsy mahazo mandeha rery ianao, fa tsy maintsy ao Andriamanitra raha tia hamokatra ianao. Dia izany no mahatonga an'io ry havana, io zavatra misafotofoto amintsika io, io zavatra misafotofoto, ripiny malala. Ianao tsy tokony zavatra misafotofoto zany. Raha tena zanak'Andriamanitra ianao, tsy tokony isan'izany fiainana misafotofoto zany ny fiainantsika. Misafotofoto loatra ry rahalahy sy anabavy malala, dia tsotra le antony, tsotra ny mahatonga ny fiainantsika misafotofoto loatra. Misy fotoantsika mitady andeha rery, misy fotoantsika mitady anadino ny loharano, misy fotoana ianao mitady anadino ny Jehovah Andriamanitra, misy fotoana ianao mitady anadino ny vato lampy famonjenanao, misy fotoana ianao tsy te hisaotra, misy fotoana ianao te hieritreritra fa ao aminao ihany ny loharanonao. Izany ny mahatonga anahy mampahery tsara indrindra nareo rahalahy sy anabavy, ao anatina ady mafy ianao, olana mahamay ianao, zanak'Andriamanitra ianao, mpitoro teny ianao, pasteur ianao, matoy ianao, maina ankehitriny, dia tsy nifandray tamin'ny loharano ianao zay. Mahatonga anao maina dia tsy nifandray tamin'ny loharano ianao zay. Fa raha mifandray amina loharano ianao, tsy maina zany ianao rahalahy sy anabavy malala, tsy maina zany ianao. Matoky efa voarainao zany fampianarana zany. Aza manadino ny loharanonao, aza manadino ny vato lampy nakananao, aza manadino an'Andriamanitra noviana. Mety ve ny fiainanao androany rahalahy, ripino malala, tena herinao mety ve
tena ity toriteny ity ny andrasanao de ny mbola tsy avangongon'Andriamanitra aminao ny olana androany alina ianao raha mahatsiaro mijery ty fandarana ty ndana misaoran'Andriamanitra makasitra avy aminao tompo reto zanako telo mianada reto ianao nanome anandreto zaza reto misaotra anao afasalama izy ireo noho ny aminao tompo de salama izy efatra mianada kely noho ny aminao de mba matory tsara eto ambony éponge izahay fa tsy any aponja noho ny aminao tompo de mba mitaingina kely antony fiarakodia tony izahay noho ny aminao Jesosy de mba tsy manofa trano izahay noho ny aminao tompo mba voalo tsara ny écolaziny ankizy noho ny aminao de mba afaka mihinan-kanina tsara noho ny aminao de mba misy fifaliana tsara maiza misaotra an'Andriamanitra ary tsarovy Andriamanitra vo mifo maraina ianao de tadidio tsy nareo menakavo ny tena dadany tsy ianao professionnel amin'ny fitadiavam-bola tsy ianao professionnel amin'ny tanjaka sihery fa fahasoavana nomen'Andriamanitra anao io ny miandrasan'Andriamanitra aminao vo maraina de tsy ianao idedaka fa ny fo maraina matanjaka salama anao fanatanjahantena riavana malala natery ohatry ny ahoana raha ny fotoananao natery ohatry ny ahoana raha ny fotoananao ka tsy manam-potoana ianao de tsy maintsy manam-potoana ianao hiderana hisaorana an'Andriamanitra ny lehibe indrindra amin'ny fiainanao tsy ianao hiazakazaka hitady vola tsy ianao hiazakazaka telefônina tsiaro tsy ianao hiazakazaka hitady vaolana tsiaro ny lehibe aminao de miazakazaka misaotra an'Andriamanitra amin'ny zavatra rehetra zay nataony fa rehefa dininao zany tsy ho tsaronao zany de hoy Andriamanitra mampihetsika ny asarotam-piariko nareo mampihetsika ny asarotam-piariko nareo ka dia reotra aminareo ny fahatezerako tena ho anao raha matsiaro miadany ianao zao sambatra salama manambola tsy mananjava mahory maiza misaotra an'Andriamanitra ndao idera ndao akasitraka aza mirere ary aza miandry midona zay vo hitodika amin'Andriamanitra misy zavatra midona vo hoe aiza ianao Jesosy misy zavatra mirefitra vo aiza ianao tompo vonjeo a tompo maty a tompo aiza le paster atsovony délivrance sy ny sisy aza miandry zany maiza makasitraka mino fa voara ianao zany toriteny sy fampianarana ao anatin'ity ray volany novambra tytsika de miresaka ny fakasitrahana fahaizana misaotra fahaizana manome voninahitra an'Andriamanitra midera azy dia araroty ity fotoana ity hitahin'Andriamanitra anao andao hivavaka tsika misaotra ny tompo misaora Jesosy io noho ny fahasoavanao sy ny fitahinao raha afaka nandre izany fampianarana zany izany fampianarana zay mitona anay aisaotra aidera ary atsiaro tsy anadino ny loharanonay ny vato lampinay ny aty lavaka de zay nakananay makasitraka tompo inoko fa zany fandarana zany de anovan'ny tantaranay inoko fa zany fandarana zany de anovan'ny fiainanay ary hitahinao anay amin'ny zavatra rehetra makasitraka indrindra tompo amin'ny anaran'i Jesosy nanaovako zany vavaka zany makasitraka tompo hotahinao reto vahoaka mpanaraka amin'ny fandarana reto anomboka androany de olona mahay makasitraka mahay midera ary manome voninahitra anao amin'ny anaran'i Jesosy amen zay say ny fotoanantsika teto ry havana ho manaraka hotozatsika ny fampianarana betsaka ireo nandray fahasoavana tao anatin'ny ity volana efa nyteneko moa zany teny avy amin'ny tompo sy faminanina avy amin'ny tompo fa raha betsaka ireo olona milalao fanana fahafatesana milalao faty mino ny fanana fahafatesana raha betsaka amin'ireny no rendrika amin'ity volana novambra ity de ho betsaka kosa no tahin'Andriamanitra betsaka ny fiainana mpino hitsangana amin'ity volana novambra ary tena hitsangana amin'ity novambra ity fiainanao rava fiainanao mety fiainanao fa mandeha fiainanao tsy mety de ny an'Andriamanitra manko dia tsara makany amin'ny fahatsarana miatsara mandrakariva zany ny planin'Andriamanitra ary amin'ity volana novambra ity tsika ao anatin'ny aloha hevitra hoe mianatra misaotra
ny herin'ny fisaorana ny herin'ny fakasitrana ny herin'ny fiderana inona fa mbola betsaka ny fahasoavana oraisitsika menakavy ka dia zay ny fotoanantsika teto ho tahin'ny tomponao amin'ny sabotsy sy tsindriky foana ny fotoana lehibe sady tokana zay iarahanao amin'ny tena koa isaky ny sabotsy amin'ny 7 ora maraina eto Jerosalema Karobato eto Jerosalema Karobato eto amin'ny commune Karobato ambany atsimony commune eto amin'ny temple de la foi bypass eo amin'ny rond-point mbo manambola eo misy ny temple de la foi bypass eto amin'ny 3 frères Andrefanambohijanary na Mongote no anatanterantsika ny fotoana lehibe sabotsy ho avy izao fa le 20 raha tsy diso le 20 novembre amin'ny 7 ora maraina no anatanterantsika ity fotoana lehibe sy miavaka ity ho tahin'Andriamanitra ny antsika menakavy hitondra ny fampianarana resaka fisaorana fankasitrahana fiderana io an'ny tenako veloma toko vahaony oloko vahaony oloko andraisanao toroteny mahery vaika anova tanteraka ny fiainanao vavaka matanjaka na délivrance enjana ho fanafana ireo fatotra ahitanao ireo fijorona vavolombelona mafy no ny asa mahagaga nataon'Andriamanitra vahaony oloko vahaony oloko nandefandefety izy mba asitrana Aku nanisik, ampun yang paling